Mama fisin'ny kandida larina 5:30 Orlando Robomanana tamin'ny vahoakan'ny Tomasina fa afaka manafoana ny kolikoly eto amintsika ny vimon'ny soratany. Ary tsy anaiky lembenana mihitsy amin'ireo izay manao kolikoly, amin'ireo izay mangalatra ny volam-bahoaka, amin'ireo izay manodikodina anareo firenena. Fa raha izy ny filoha firenena dia foana atreo izany rehetrarehetra izany, fa tsy maintsy ho fehezina anareo firenena tompoko lahy sy tompoko vavy, ary ny vahoaka malagasy maro anisa no hisitraka an'izany, satria efa manana vina sy programa matipaika isika nekeny rehetra ary azo tanterahana avy hatrany. Tsy misy fitaka ao, tsy misy fampanantenana poakaty, fa ny tompo koa tsy misy, fa ny natao no hita tompoko lahy sy tompoko vavy. Tsarao amin'izay efa nataony sy vitany ary nitoetra nasehony ny mpitondra tsirairay sy ny kandida, dia anjaranao no misafidy. Fa raha Orlando Robomanana dia tsy hamitaka anao. Efa pirofo ny fijoroany amin'ny fanoerana ny kolikoly ho hiatrany ny kandida Orlando Robomanana nandroana azy tamin'izy tale jeneraly ny tahirim-bola mpanjakana.